Amin'izao fetin'ny Ray izao, ndao apetrakitsika fa Andriamanitra no loharanon'ny zavatra rehetra. Andriamanitra Ray mahavita ny hoavintsika. Izay indray no hojerentsika androany, aiza miala ary manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Miarahaba antsika rehetra tompoko an, ary faly manokana miarahaba ny Ray rehetra amin'izao fetin'ny Ray izao. Miarahaba manokana ny Ray ara-panahy. Andriamanitra Ray a, mahavita ny hoavintsika. Ary satria zanaka ianareo, dia nirahan'Andriamanitra ho ao am-pontsika ny fanahin-janaka, antsoina hoe Aba Ray ô. Ny dikan'ny hoe Aba Ray a, Andriamanitra te hanakaiky antsika. Andriamanitra Ray ho eo amintsika foana, ao am-pony manokana ianao. Izany hoe afaka antsoina hoe Dada Ray na hoe Aba Ray. Andriamanitra Tompon'ny tany, Tompon'izao rehetra izao no manaiky hiantso antsika hoe zanaka. Ho an'izay eo anivon'ny ray aman-dreny, Andriamanitra Rainao. Ho an'izay efa tsy manana ray intsony, fa mety efa lasa ny rainao, tsy mamoa fota-mandry akory, na tsy hisy ray intsony ary ianao, dia mbola manana ray foana. Izao no lazain'ny Ray Masin'i Israely, dia ny namorona azy, Ny amin'ny zavatra ho avy no anontanio Ahy, ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia ho adidiko ihany. Hoy ny Tenin'Andriamanitra, Amin'ny zavatra ho avy no anontanio Ahy. Tsy niteny Izy hoe ny amin'ny zavatra androany, fa amin'ny zavatra ho avy. Ary Andriamanitra te hiteny hoe, Vitako ny zanako. Vitan'Andriamanitra ianao sy ny zanakao sy ny taranakao. Vitan'Andriamanitra ny ho avinao. Vitan'Andriamanitra Ray ianareo mianakavy. Te hilaza aminao izay androany, vitan'Andriamanitra ny zanany. Ataovy azo antoka fa zanak'Andriamanitra ianao. Ahoana no ahafantarana hoe zanak'Andriamanitra isika? Izay rehetra nandray Azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao, fotoana androany ahafahanao mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Ary amin'ny fotoana ianao mandray an'i Jesosy eo amin'ny fiainanao dia lasa zanak'Andriamanitra ianao. Ny fijerin'olona anao ohatran'ny hoe mampalahelo izany, fa hoy Andriamanitra aminao, Zanako io, tiako io. Ny hoavinao tsy araka izay ahitanao an'azy fa araka izay ahitan'Andriamanitra azy. Izay tsy vitanao, vitan'Andriamanitra Rainao. Tsy mety tapitra ny fahaizan'Andriamanitra aminao. Na efa mety be ny fiainanao, na atonitony ny fiainanao, na mety ao anatin'ny fahasahiranana mafy ianao amin'izao fotoana izao. Tsy andrasan'Andriamanitra amin'ny hafa, ary tsy ifanjanany amin'iza n'iza, fa tian'Andriamanitra ianao. Ny zanany dia asan'ny tanany. Hoy Andriamanitra Ray misakambina aminao hoe, Courage fotsiny ianao fa vitako ny fiainanao. Misy zavatra tsy possible mihitsy ny hitranga amin'ny fiainantsika, fa possible vitan'Andriamanitra Ray. Izany no mahatonga antsika tsy mety kivy mihitsy. Ny hafatra androany, aiza mety miala amin'Andriamanitra Ray mandrakizay. Courage daholo ny ray rehetra an, courage ihany koa ny reny rehetra, fa Aba Ray mahavita ny tsy vitanao. Vavaka tsika tompoko. Misaotra Andriamanitra fa Ianao sady Andriamanitra no Tompo, Andriamanitra nefa ny manaiky ho rain'olona tahaka anay. Zanakao an, sy asan-tananao zahay. Olombelona izay voafetra ihany ny takatry ny sainay. sy ny tananay. Indreto izay mety efa misy aminay efa manana fiainana mety be, mbola mila Anao Andriamanitra Ray. Misy aminay mety atontony ny fiainany, mila Anao Andriamanitra Ray. Misy aminay ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka amin'izao fotoana izao, mila Anao izahay. Fa Ianao dia Andriamanitra mahavita anay. Ampio izay hitoetra Aminao ary tsy hiala Aminao mandrakizay. Amen. Raha nahafinaritra anao ny video dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager e. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia aiza adino ny mi-s'abonne amin'ny pejy na ao amin'ny Facebook na ao amin'ny YouTube na amin'ny TikTok na amin'ny Instagram. Dia manome fotoana antsika amin'ny heriny androany indray aho. Veloma tompoko.